Merhaba tupkla, fanata tupkva, fitafara kana tiki amzo urani vovom fanatanza atina izo. Manasano, hanara kana tiki primi vovom fanatanza atina tiki ya andwan. Sietum kusiki mantidina ni fanatanza atina. Tamni vovom fanatanza atina faran tiki atina. Desa kama mumbani tete pula ni fanatanza atina tona efa tambi full suru arivu. Fantara shovate, mishfetra kena namni tutul ni fanatanza atina tuku. Usete pula midna izai. Anisan'ny mizaka an'izany ny etsy amin'ny ANSP flo Akademia Nasionaly ny Fanatanjahantena izay misy ireo toeram-pifanana ho an'ny mpanazatra. Fantatrara fa dia akatona mandritra ny roa volana ity fitoerana eo am-piflo ity na ny Akademia Nasionaly ny Fanatanjahantena izany, satria dia misy ny fahasimbana tanteraka ao anatin'izay Akademia Nasionaly ny Fanatanjahantena izay amin'io trano hipetrahan'ireo mpiofana ao anatin'ny akademia. Mandritra ny roa volana ny fanatanterana ny asa rehetra fanavaozana sy fanamboarana ao anivon'ny ANS amin'izao fotoana izao nefa dia misedra olana ihany koa ny mpitantana vonjimaika eo anivon'izay ANS izay, satria dia misy ireo tsy mety miala eo anivon'ny trano. Simba tanteraka no sady maloto araka izao hitantsika amin'ny sary izao ny trano fipetrahan'ireo mpianatra etsy amin'ny Akademia Nasionaly ny Fanatanjahantena etsy Ampefilo na ny ANS. Taorian'ny fidininay fotiny nataon'ny birao munisipaly misahana ny fahadiovana sy ny fahasalamana dia voatery akatony ary tokony asiam-panavaozana ny trano fonenan'ireo mpianatra araka ny nambaran'ny lalahy vaolova tiako talia jeneraly mpisolotoerana eo anivon'ny ANS. Efa tokony tamin'iraika amin'ny 30 oktobra teo no nikatona ity trano fonenan'ny mpianatra ity. Misy amin'ireo mponinao anefa ny tsy manaiky hiala amin'ny trano fonenany hatramin'izao. Raha ny fanazavan'ny talia jeneraly mpisolotoerana hatrany dia tsy mpianatra intsony fa ireo olona efa nahavita fiofanana na olontsotra milaza ho manana fifandraisana amin'ny olona ambony ireo mitokana tsy mety miala ireo. Roa volana ny fempotoana nomen'ny ministerian'ny fanatanjahantena ny ANS anavaozana ity trano fonenan'ny mpianatra ity. Antony nanemorana ny fidiran'ny mpianatra ho amin'ny volana janoary raha ho tokony tamin'ny volana novambra izao. Roa volana ny fotoana nomen'ny ministra nay izany agnatin'ny conseil de redressement hoe alohan'ny 31 décembre 2013 alohan'ny faran'ny taona zany tokony ho vita ilay fanamboarana madinidinika fa saingy fanamboarana vital dans le sens hoe ao ny hitanareo fa mikakay fa mandehandeha. Ankoatra ny trano fonenan'ireo mpianatra dia nasiam-panavaozana ihany koa ny fotodrafitra sara-panatanjahantena eo anivon'ny ANS toy ny dobo filomanosana. Nitondra fanazavana mahakasika ny olona mitranga teny amin'ny ANS toy ny fitokoana mpianatra sy ny mpampianatra nandritra ity taom-pilalaovana ity ihany koa ny komity misahana fanavaozana fitantahana eo anivon'ny ANS. Voalaza fa ny tsy fampian'ny tetibola hahafahana mampiodina ny fitoeram-piofanana no antony nahatonga ny olana. 1,700,000 tapitrisa ariary mantsy nitrosa baben'ny ANS tamin'ny fotoana nandraisan'izy ireo ny fitantanana. Mahatratra 570 tapitrisa ariary ihany koa ny karamampampianatra mbola tsy voaloha. Olana hosedran'ny Akademia Nasionaly ny Fanatanjahantena amin'ny taona 2023 ny fihenan'ny tetibola hahafahana mampiodina ny fitoeram-piofanana. Raha 2,000,000 ariary izany tamin'ity taona 2023 ity dia nenao 700,000 tapitrisa ariary isorabola io ao anatin'ny volavolan-dalàna mahakasika ny fandanipolam-panjakana amin'ny taona 2023. Eo amin'ny taranja baolina lavalava kosa fantatra izany izao fa dia tafakatra eo amin'ny laharina fa 70 manerantany i Madagasikara taorianany lalao izay nionany maki tany Sri Lanka tany. Teo amin'ny laharina 70 nisy amin'ny Madagasikara teo aloha saingy voadingana izany noho ny vokatra tsara azo maki Madagasikara izay nahazo fandresena roa. Ankoatra ny fandresena roa dia mpilalao malagasy ihany koa no mpilalao mendrika tamin'ity fifaninana tany Sri Lanka ity. Ny talata folakandro teo no nogadina tetsy amin'ny serana mpiaramanidina Ivato. Ireo mpilalao mandrafitra ny maki de Madagasikara rehefa avy niatrika amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena tany Sri Lanka. Tafiditra amin'ny lalao fanomanan-tena fiatrehana ny fiadinan'ny amboarany Afrika amin'ny taona 2023 sy ny fifanitsanana iakarana amin'ny fiadinan'ny tompon-daka maneran-tany amin'ny taona 2023 ny fifaninanana iraisam-pirenena natrehan'ny ekipa malagasy tany Sri Lanka. Nahafa-po ny endrin-dalao sy ny vokatra azon'ireo mpilalao araka ny nambaran'ny Bertin Zout mpanazatra. Nandresin'ny Sri Lanka tamin'ny isa 70 no 20 teo amin'ny lalao voalohany ary nampiondrika ny ekipa polonais tamin'ny isa 50 no 20 teo amin'ny lalao faharoa. Nampisonganina ny ekipa pirenena malagasy mandritra ny fifaninana ihany koa ny nahazoan'ny rabe ny amboarany mpilalao mendrika indrindra. Niakatra toerana 7 amin'ny filaharana eo anivon'ny RB ny ekipa malagasy taorian'ny fandresena roa azo ny tany Sri Lanka raha ny nambarany filohan'ny federasiona. Laharana fa 70 ny maki de Madagasikara amin'izao raha laharana fa 70 nisy azy teo aloha. Tamin'ny
ty 2013 ty champion io trination io ary akotra na champion moa zany dia tsika nahazo ny meilleur joueur koa ny tournoi ary fanamafisana zany dia raha 44 randrantsika teo amin'ny ERP zany a teo amin'ny filarana teo amin'ny fifirenenana rehetra manao rugby zany a dia lasa 37 emintsika amin'izao fotoana izao zany. Taranja baolina lavalava izay antsy jejeritsaritra no iresahana fa dia tamin'ny lalao nihoana ny Frantsa sy Nouvelle-Zélande omaly izay anisan'ny vokatra ilain'ny mpanao ny taranja baolina lavalava satria dia mampitaitaina ny rehetra ity lalao ity lalao fanomanantena ny la Frantsa ihany izay tamin'ny isa fandresena tamin'ny isa 25 ary nandresen'zareo Nouvelle-Zélande ny ekipa frantsay ivelana fifaninanana anatiny koa isika eo amin'ny top 14 fantatra ireo ekipa efatra hiatrika ny dingana farany amin'ny fidina tompon-daka ny ligue nanalamanga raha ny lalao sakana androany ary dia ny TFM masiny kosfa no ekipa roa tavavoaka tamin'ireo lalao sakana izay natotetsy amin'ny kianja maki io tolakandro io avabela tamin'ny besetroka ihany ny miaramila androany tetsy amin'ny kianja maki tamin'isa 3 no 7 nandresiny ny kosfa manomena amin'ny sary ny UASC Cheminot manao manga lalao sakana voalohany amin'ny fiadina ny tompon-daka ny ligue nanalamanga efa nivoaka sepotra tanteraka ny miaramila teto izay hitana mpiady ireo lohalarana ihany teo ampanomboan'ny lalao natetitetika ihany nefa ny fahadosoana nataon'ny miaramila teto ka mora ho an'ny besetroka ny nanokatra nisa teny amin'ny tablao tamin'ny fandakanana coup de pied de pénalité nahazo fahatsoana ihany koa nefa ny kosfa izay efa tokony tarika raha nisan'ny CPP tamin'ity fizaram-potoana voalohany ity no jerena saingy ny telo ihany no maty sahala 5-7 ny isa teto taorian'ny fialan-tsasatra dia mbola hita ho nanana fahavononana mialohatra any ny miaramila izay nanindry ary afaka tamin'ity ekipany besetroko ity ihany eranerana tery 3:20 no nampiakatra ny kosfa ny amin'ny manasadalany indray amin'ity fiadina ny tompon-daka ny ligue nanalamanga baolina lavalava ity ny kosfa ny TFM ny 3FP ary ny IRC zany ireo ekipa efatra manao ny dingana amin'izay fiadinany tompon-daka ny ligue nanalamanga izay ho an'ny section Antananarivo renivohitra kosa dia efa miditra amin'ny ampavalon-dalana ihany koa ny eo amin'ny divisionna faharoa raha mamaraparana ny eo amin'ny fifantsanana isambondrona ny divisionna fahatelo lalao rosy sisa no tsy vita ny ampavalon-dalana ny divisionna voalohany elita faharoa izay mbola endrasana ny fahazony ny sectionna Antananarivo renivohitra indray ny kianja maki efa nanomboka androany alahady ihany koa ny ampavalon-dalana ho an'ny sokajy divisionna faharoa izay napetra noho nanosy zato sy apefy lohatrany ary efa mamaraparina ny fifanitsanana isambondrona ny an'ny divisionna fahatelo izay tanterahana amin'ireo kianjy roa ireo hatrany raha ny teto amin'ny kianja nanosy zato izay efa lasa mahazatra na ratsy aza ny kianja dia ny lalaon'ny divisionna fahatelo noho ny tanterahana ny sabotsy raha ny vokatra teo amin'ireo lalao dia 15 combatifa sy vôly sanosy be ny sarakady sala 9-9 15 famili sy 15 oma ny sarakady sala 7-7 FTC complexe nandresy ny RCN angarangarana ny tamin'isa 10-9 androany kosa no nanomboka ny ampavalon-dalana ho an'ny divisionna faharoa ity hitantsika ity ny lalao nihoana ny negla noira manao mainty sy ny 2M mahavoky manao mavo amin'ny sary tontolo ny baolina kitra kosa dia nanomboka androany ny lalao miverina amin'ny poule des as ilay fiadinan'ny tompon-daka madagasikara amin'ny taranja baolina kitra izany ho an'ireo ekipa efatra tafakatra anatin'izay poule des as izay anisan'ny vokatra tsy nampozina aloha nandresen'ny FCE ny ekipa ny ASSM teo amin'ny lalao voalohany tetsy amin'ny kianja be mamasina androany tamin'nyisa roa no ray no nampiondrika an'ity ekipa ny analamanga izay nitarika vonjomaika teo amin'ny lalao mandroso ity teo amin'ny feorana faharo kosa dia tamin'nyisa ray no ohatra no nandresen'ny tana formation ny ekipa ny knapsa sport iny baolina matiny no nitondra ny forceur de la côte est manao manga amin'ny sary solotenany le ligue natsinanana ho any amin'ny fandresenana ny laonany AS Saint Michel manao fotsi nandritry ny lalao miverina amin'ny poule des as tetsy amin'ny kianja ny mamasiny io tolakandro io tamin'ny alalanisa roa no ray teto no nandreseny ny solotenana atsinanana ny ekipa ny masindamisely ray no ray no nisarahany rotota teo ampialatsasatra nahita irika nitondra azy tany amin'ny fandresenany FCE tany amin'ny fizaram-potoana faharoa ka natonga ny isa roa no ray resy teto amin'ny tany ny ASSM mananoloana ny FCE rai no ohatra kosa ny efa raha nyity lalao farany androany ity izay nihoana ny tana formation manao fotsy amin'ny sary
sy ny knapsa sport manao mavy. Nitana formation dia tononandresy. Ity lalao ity izay lalao nandrasan'ireo mpitikitra ary noeverina ho niady, saingy tsy izay no nitranga teto androany. Samy nanala ny baolina tany an-tany ny rotota ka ny famalian'ny baolina ambony no maro teto. Na izany aza dia nanatombo teo amin'ny fanafiana ihany ny knapsa sport teo amin'ny fizaram-potoana voalohany, saingy tsy nahita ny hirika ratony nitana formation. Mbola aotra no aotra ny nentina nilana sasatra teto. Teo amin'ny fizaram-potoana faharoa no nahitany baolina tokana ho azy nitana formation. Nitana formation izay resin'ny knapsa sport tamin'isa atelo no aotra teo amin'ny lalao mandroso. Amin'ilahatsao voafantatra ny tompon-daka an'i Madagasikara amin'izay taranja baolina kitra izay satria dia mandritry ny teherinandro dimy mbola ao anatin'ny fifanitsanana izay polo dezasa lalao miverina hitsy mikianja be ny Mahamasina izay. Ho an'ny baolina kitra ny vomifaritra kosa dia eny avaran-drano ireny no hoentintsika androany. Fifaninanana ho an'ny baolina kitra, fifaninana mitondra ny anarana hoe tournoi de l'amitié izy ity, ahitana an'ireo ekipa rehetra eny amin'ny kommune eny avaran-drano eny. Nozarainao vondrona valo tany ekipa Ienisambondrona ireo ekipa mpifaninina teo amin'ny sokajy lehilahy. Nandray anjara tamin'ny fifaninanana baolina kitra teny an-tanin-drano nanomboka omaly. Baolina kitra lalaovin'olona fito eny ambony kianja notanterahana teto. Ity lalao ny anany FC Andafy Avaratra manao mena sy ny FC Antsampandranomiakanjo mainty amin'ny sary ity no lalao nanokatra amin'ny fifaninanana voalohany. Tamin'ny sarainy ohatra teto no nampiondrika ny mpilalao Andafy Avaratra nanoloana ny ekipa Antsampandrano. Maro amin'ireo mpilalao ny samba niatrika fifaninanana eo anivon'ny distrika. Saika nionina fotsiny amin'ny fifaninanana eny ivoafokontany izy ireo teo aloha no nitsifisia ny fifaninanana amin'ny sehatra avoavy tahaka izao. Ny ananganana sekolom-baolina kitra ho an'ny tanora miangaly ity taranja ity eny amin'ny faritra Avaradrano no nampisiha ny fifaninanana raha ny fanazavan'ny mpikarakara ny hetsika. Mandritra ny fifaninanana ny tanterana tetsy an-tanin-drano arak' izany no hijerena ny fahaizamanao an'ireo mpilalao tsirairay. Ireo mpilalao mamiratra mandritra ny fifaninanana kosa avy eo no tsongaina hanovontra kefa ao anatin'io sekolom-baolina kitra io. Taranja Handball tompon-daka an'i Madagasikara, fidiana tompon-daka an'i Madagasikara notanterahana tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ny ekipan'ny HBCT no anisany mitarika amin'izao ao amin'ny fidinan'ny tompon-daka an'i Madagasikara izay raha mihoana amin'ny ASSM mbola tsy mifarana izay lalaon'ny sokajy lehilahy izay. Teo amin'ny sokajy vehivavy kosa dia ny THBC avy eto Analamanga no voahositra ho tompon-daka an'i Madagasikara amin'ny taranja Handball sokajy senior vehivavy. Ny ekipan'ny THBC avy eto Analamanga manao manga amin'ny sary no voahositra ho tompon-daka an'i Madagasikara eo amin'ny taranja Handball sokajy senior vehivavy. Tamin'ny alalan'isa 5:30 androany nandresen'ny Kospen avy any Boeny manao mena amin'ny sary nandritra ny lao famaranana tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina Tolakandreo. Raha nendry dalao dia nanindry tany am-boalohan'ny Kospen. Izy ireo no nahitany baolina roa voalohany. Taitra tamin'ny toromasony kosa nefa ny ekipan'ny THBC ka izy ireo hatreo no nanomboka ny feny lalao. Io isa 5:30 ny sarahana nandresin'ny THBC. Tsy votsotra teo ampelatanan'ny THBC arak'izany ny anaram-boninahitra eo amin'ity sokajy senior vehivavy ity fa ny telo ny tao anatin'ny telo taonany sesy amin'izao nandrombahany THBC ny tompon-dakany Madagasikara. Eo amin'ny sokajy lehilahy moa izany dia mbola mitarika amin'isa 5:30 no 5:30 amin'izao fotoana izao ny ASBCT avy any Atsimandrefana raha mihoana amin'ny ASSM avy eto Analamanga. Ny ekipana Atsimandrefana izany mbola mitarika, mbola tsy vita ny lalao amin'izao fotoana izao. Ifindra eo amin'ny taranja Ayady kosa isika nandeha niatrika ny fidina tompon-daka eran-tany any Frantsa i Johnny nanainga ny talata teo izay eo amin'ny ady famaranana ny fidina tompon-daka eran-tany amin'izay taranja Boksa Savaty izay famaranana tanterahana any Clermont izy ity. Ny talata teo ary no nandao an'i Madagasikara nandeha niatrika an'izay ady famaranana izay i Johnny. Ny herinandro teo no niazan'ny Frantsa ny delegasiona malagasy tarian'ny filoha federasiona malagasy ny taranja Savaty Boksa Française solofony aina Pierre Rafringue. Hita mandrafitra ity delegasiona ity ihany koa ny talet teknika nasionalin'ny federasiona, izy ihany no mpanazatra naraka akaiky an'i Johnny. Isar Ousmane, teratany Senegale mizakan'izom-pirena frantsay, efa tompon-dakan'ny Eropa eo amin'ny taranja Savaty Boksa Française no fantatra fa hifanandrina amin'ny Johnny mandritra hiodingan'ny famaranana ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany atao an'i Frantsa io. Nampanantena nitondra medaly volamena ho teto an-tanindrazana i Johnny to ampiangano tetsy amin'ny serena mpiara-manidina Ivato. Fahavononana moa fa tena vonontsika fa miandry an'io fotoana io sisitsika. Tsy ny mpakafy ny Savaty Boksa ihany izany ametrahako fanahy fa mivoaka Malagasy tsy akanavaka mihitsy fa iasantsika tsy mety mba mety haidora amin'ity taona ity. Tamin'ny volana Jolay fotoana ny antomboan'ny dingan'ny fifanitsanana
nefa nanomana ny atleta ny federation mba hahafahana mahazo fandresena hatrany amin'ny dingan'ny famaranana amin'ny fiadiana tompon-dakela tany eo amin'ny taranja savate boxe française. Tsika mpi afrikay zany anisany nahazo medaille indrindra tamin'ny volana juin to tamin'ny qualification'ny championnat du monde combat zany de midika zany fa milahatra hoany amin'ny frantsay zany tsika eo niveau teknika ka na izany na tsy zany ary nefa frantsay ny atika final amintsika dia vonontsika ny resasy mety asika daholo fomba andresena amin'ny frantsay. Eo amin'ny fifaninanana familiana fiarakodia kosa vitandroany ny dingana farana fidinana tompon-daka Madagasikara amin'izay familiana fiarakodia izay tafiditra ao anatin'ny dingana fahavalo amin'ny fidinana tompon-daka ny Afrika ihany koa ity fifaninanana farany ity na ny RIM izany. Mbola nanjaka ny zaza maditra ny dingana farany midika izany fa dia vohositra ho tompon-daka Madagasikara aloha hatreto vonjomaika izany i Mathieu na i zaza maditra amin'izay familiana fiarakodia izay. Mathieu sy Laurent fantatry ny maro amin'ny hoe zaza maditra eo amin'ny tontolon'ny fanamoriana fiarakodia no voasoko tompon-daka an'i Madagasikara nandritra ny fifaninanana fanamoriana fiarakodia tafiditra amin'ny dingana farany amin'ny fiadinan'ny tompon-daka an'i Madagasikara. Hatrany amin'ny dingana sakana voalohany nefa nitarika ny fiara Mitsubishi Evo 9 nampiovan'ny filaharana tamin'ireo dingana vita teo aloha ity dingana farany ity maro tamin'ireo mpanamory no nitsoakan-darana teo amin'ny dingana sakana fahadimy mampitohy an'i Carillon sy Anjeva lalana amin'irefy 3.3 km nampivoaka sepotra ireo mpamily efa zatra raha. Eo amin'ny épreuve spéciale fahadimy zany no tratran'ny olana teknika io zay dia tsy afaka nanao intsony. L'épreuve spéciale aloha zany tena mazany sady lava no tena be vato a dia ao anatin'ny fifananana daholo moa zany dia tratran'iny za problème iny zay dia tsy afaka nanao intsony. Misy amin'ireo mpanamory ny voasamba ny atrika fifaninanana kosa no nahita fahombiazana toy ny ekipazy Mima sy Manda mitondra ny fiara golf atao amin'ny sokajy M11. Araka ny fantatra zao farana ny lalao farany teo amin'ny fidina tompon-daka Madagasikara sokajy sinoro fidina tompon-daka Madagasikara ny taranja handball izany ny SBCT no nandresy ny ASSM teo amin'ny lalao famaranana tamin'ny 3:20 ny sarahana. Teo amin'ny vehivavy zany dia ny ekipa nanalamanga no vohositra ho tompon-daka Madagasikara tsy afaka tamin'ny SBCT kosa ny teo amin'ny sokajy lehilahy. Eo amin'ny taranja tsipika nety be indray dia fotodrafitrasa vaovao no nentina nankalazana indray ny fahatsiarovana ny tompokolahy Ravoja izay filohan Federasiona Malagasy ny taranja tsipika nety be teo aloha ity filoha ity izay nitondra havan'izany taranja tsipika nety be izany ka mendrika ity fotodrafitrasa vaovao ity amin'izao fankalazana ny nitondrany izany. Ity ny fotodrafitrasa lehibe indrindra hahafahana milalao tsipika nety be ny amin'ny faritra Ambohimangakely sy ny manodidina. Omaly nampetra amin'ny fifaninanana voalohany ny kianja ary tafakatra 7-0 ireo ekipa mpandray anjara ekipa ahitana olo telo miaraka. Ankoatr'ireo mpifaninina mpampiatrany dia nanana solotena ny atrika ny lalao ihany koa ireo mpikatroka tsipika nety be avy any amin'ny faritra maro eto andrenivohitra. Ho fahatsiarovana ny tompokila Ravoja Bruno Jacques filohan'ny federasiona malagasy ny taranja tsipika nety be tamin'ny taona 1997 sy tompokila Ravelona Nisimboasalama mpiangalana tsipika nety be teny amin'ny faritra Ambohimangakely no nananganana ity fotodrafitrasa vaovao ity. Raha tsy ahivona dia nandritra ny fotoana nitantanany tompokila Ravoja Bruno Jacques ny federasiona malagasy no nahazoan'ny ekipa malagasy voalohany ny anaram-boninahitra tompon-dakelan-tany teo amin'ny taranja tsipika nety be. Tsy miainga ho le fanekin'olona foana ny fanatanterahana an'le fotodrafitrasa zay ataontsika zay atao a dia maniry zany ireo mba hitohy le fiaraha-miasa dia ny tena moa zany a dia tsy mitsivalana mihitsy amin'izay ary manentana koa ary tsy hoe ho anarery fa ho an'ny tanora ho antsika rehetrarehetra zay ataontsika hoe manana faniriana karakaraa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 a
marina vao fanatanjahantena antsika androany mamome fotoananao zay amin'ny herinio toy izao iny amin'ny oratsy mofo mametraka ny mandra-peona ary tompoko lasy tompoko vavy.